Ya, dia mbola an-kafaliana toy mahazatra hatrany ny arabako anao any an-tokantrano any. Ary dia an-kafaliana koa ny hanolorako anao mety ho toetr'andro rahampitso. Alao tsika hijery ny sary azo amin'ny zanabolana. Raha ny sary no jerena dia iny fa nisinda mianavaratra miakandrefana iny ilay ndian-drahona izay niteraka orana tamin'ny faritra varatry ny Nosy iny. Na izany ary dia mbola hitohy hatrany ny orana amin'iny faritra avaratra andrefan'ny Nosy iny. Fa alao ary jerentsika amin'ny tsipiriany mety ho toetr'andro rahampitso. Raha ny maraina izany dia saika andrahona ny manerana ny Nosy ankoatra an'iny faritra andrefana iny, izany hoe amin'iny Melaky sy Boeny iny. Ny aty afovoan-tany moa dia heverina ho hisy orana manify vao maraina izany, izany hoe amin'iny faritra Analamanga, Alaotra Mangoro, Vakinakaratra, Itasy, Bongolava ary Amoron'i Mania iny. Raha izay ary ny maraina, mety ahoana indray ny toetrantsika rahampitso hariva? Ny hariva izany dia andrahona hatrany amin'iny faritra atsinanan'ny Nosy iny fa ny misy orana tandrifinao Rakotroka dia ity faritra andrefan'ny Nosy aty hatrany. Toy izao indray ary ny maripana vao vinavina rahampitso maraina sy ny somary nahitana fidinana izany ny aty afovoan-tany aty 14 moa iny Vakinakaratra iny, 16 Tananarivo, 17 aty Fianarantsoa aty fa mihoatry ny 23 izany amin'ny morontsirak'i Gasikara iny. Toy izao ny toetr'andro amin'ny tolakandro. Tolakandro izany dia tafakatra 33 degré celsius izany aty Toliary aty fa somary nahitana fiakarana kely indray ny maripana aty avaratry ny Nosy ity raha nahitana fidinana izany tamin'ny 2 andro lasa izay. Toy izao indray ny toetr'andro amin'ireto tanàn-dehibe ireto. Ny any Paris izany dia somary andrahona izany, toraka izany koa ny any Johannesburg. Milan sy Nairobi dia efa ndimy rahona sy masoandro ary any Bangkok dia ahita orana malefaka isika. Toy izao indray ny toetr'andro amin'ireto nosy rahavavy ireto. Amin'ny La Réunion izany nifandimby rahona sy masoandro fa amin'ny Maurice, Comores sy Seychelles dia ahitana orana daholo izy ireo. Izay indray no afaka atolotra anao amin'ity alina ity fa dia mirary torimaso sambatra ho anareo rehetra. Veloma tompoko.